Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafalinina indray no anolorana anao ary ny vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka amin'ity anio ity. Ao anatin'izay ary makasika an'izay indrindra dia ao anatin'ny vanim-potoana mimpita tsikelikely makany amin'ny ririnina moa isika amin'izao fotoana izao, izany hoe fandimbiasan'ny mangatsiaka sy ny mafana na ny volon'andro ririnina sy ny volon'andro fahavaratra. Ho an'ny 3 andro manaraka kosa dia hibahan-toerana izay volon'andro somary mafampana izay, izany hoe ny rindrin-drahona izay mandalo ato atsimon'ny Nosy no tena handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny ao amin'ny faritra maro manerana ny Nosy. Tsy maro toerana izy aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy aty sy manodidina ny tapany avaratra ny Nosy iny. Ho an'izay toetry ny andro izay, avy hatrany amin'ny antsipiriany ary ho an'ny rahampitso maraina izao, ny zavon-tany aloha dia misy raha ny vao maraina aty amin'ny faritra sasantsasany amin'ny afovoan-tany. Misy tandrifin-drahona ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana manodidina ny Taolagnaro iny, misy orana malefaka kosa morontsiraky ny Ambatosoa sy Antalaha iny. Any ankoatr'izay aloha dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Tolakandro kosa indray dia mbola aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro aty Fitovinany aty no misy an'izay orana tandrifin-drahona izay amin'ny ankapobeany. Torak'izany ihany koa dia manorana malefaka Ambatosoa, faritra Sava, fa ny ankoatr'izay dia mbola mibahan-toerana hatrany ny masoandro mibaliaka. Raha ny vinavina ho any Maromara kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mafana ihany koa ny vao maraina 17 ka hatramin'ny 19 degré celsius. Morontsiraka atsinanana moa dia 30 ka hatramin'ny 31, 32 eo eo ny mafana indrindra ary ny morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Raha ny manerana ny Nosy kosa no jerena dia any Antsohihy no tena mafana indrindra sy Maevatanàna 37 ary 38 degré celsius, manaraka azy ao kosa Morondava 36 degré celsius. Tohiantsika hatrany ny toetry ny andro mankany amin'ny alarobia, mitoetra hatrany ny zavon-tany vao maraina ho an'ny faritra sasantsasany amin'ny afovoan-tany. Misy tandrifin-drahona miserana ny hariva sy ny alina indrindra indrindra aty amin'ny morontsiraky ny atsimo andrefana aty vokatry ny fandalovan'izay rindrin-drahona izay. Torak'izany ihany koa aty amin'ny ilany atsinanan'iny Vakinankaratra sy Amoronmania iny. Misy orana malefaka hatrany aloha aty Ambatosoa sy Antalaha aty. Tandrifin-drahona no hita ny takariva aty amin'ny manodidina ny Nosy Be, Analava iny. Ny ankoatr'izay dia ny masoandro mibaliaka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny alarobia kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 31 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia 30 mihoatra, 30 mihoatra ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra raha manerana ny Nosy dia 38 degré celsius. Maevatanàna, misy ihany 39 any Mampikony any, 36 kosa Mahantsohihy, 37 Mahajanga ary 36 ihany koa Morondava. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy dia mitovitovy hatrany. Aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy no ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay, atsimo andrefana amin'iny tapany avaratra Androsy Nosy iny, mahazo an'i Ihorombe iny, dia isan'izay tandrifin-drahona izay mitatra aty amin'ny atsimo atsinanana sy Taolagnaro ary Fitovinany sy Vatovavy ary atsimo atsinanana izay ny hariva. Aty amin'ny manodidina ny Nosy Be kosa tsy tapaka ny orana sy Ambilobe tapany avaratr'i Sofia izany. Ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana raha ho an'ny alakamisy manodidina ny 26 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra raha ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia 30 ka hatramin'ny 34 degré celsius. 29 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, somary nilatsaka kokoa ny aty atsimon'ny Nosy aty ny maripana ambony indrindra. Ny manerana ny Nosy kosa dia mbola 38 mafana indrindra, Maevatanàna hatrany aloha no ahitana izay. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.